Nanaja ny toromarika izay nomen'ny fanjakana ny Frederic Hébert Sutefong amin'ny tsy amoahana ilay valin'ny fanadihadiana momba ny fifidianana filoham-pirenena. Io moa zany no fanazavana no entin'izy ireo manoloana indrindra ny valin'ilay fanadihadiana izay nitanterahana araka izao fanazavana hoentiny tompony andraikitra izao. Pejy misy 500 no norovitina tao anatin'ilay boky Politika izay misy ny valin'ny fanadihadiana sy fitsapa-kevitra momba ny fifidianana filoham-pirenena 8/2020 ny volavolaina niaraka tamin'ny Frederic Hébert Sutefong na FES. Ireo pejy misy ny tarehimarika mombamomba ireo kandida mihitsy no nesorina. Etsy an-danin'izany voateriny foanina ihany koa ilay valandresaka arahina adihevitra nampitondraina ny lohahevitra hoe adihevitra politika arahina tarehimarika sy fifidianana fitsapa-kevi-bahoaka momba ny fifidianana filoham-pirenena taona 8/2020 izay nikasena tao tetsy amin'ny hôtely Carlton. Nilaza tokoa ny FES sy ireo mpiara-piombina antoka aminy fa nanaiky ny fangatahan'ny fitondram-panjakana malagasy izay tsy nanafina ny ahiahy noho ny famoahana tarehimarika momba ny hivalin'ny fitsapa-kevi-bahoaka miompana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay mety hiteraka korotana. Tsy naompana amin'ny fifidianana irery nefa fa mety ahazoana tombo maro ny karazana fitsapa-kevi-bahoaka toy itony. Raha nivoaka ny sondage tamin'ity andro anio ity a dia manana tombony isika satria afaka nanana ilay fotografia aloha ny tanjaky ny kandidat tsirairay 50 isany a afaka nise situe daholo ny kandidat rehetrarehetra. Aorianan'izay dia nahafantatrytsika hoe innavy ny zava-dehibe ho an'ilay olona hifidy rehefa avy eo, ny fandriam-pahalemana ve, ny fampianarana ve, ny resaka fahasalamana ve, sy ny sisa sy ny sisa. Avy eo zany a dia afaka manatsara ny kandidat tsirairay satria zava-dehibe ho an'ny olona ray ny sehatra anankiray dia andeha ny programmako a ho ataoko mankany amin'ny sehatra iny, dia renirehetrireny dia manampy avokoa ho an'ny kandidat fa manampy ho an'ny olona ihany koa mba hahafahany mahita ny zavatra mitranga eo amin'ny firenena izay misy azy. Risy lahatra ny FES fa porofo nisy tena demokrasia marina ny fanatanterahana fanadihadiana sy famoahana ny valiny toy izao no mafisy ny FES fa tsy niara-nitsindry akory izy na tonga azy nanala ireo pejy misy ny tarehimarika fa noho ny fanajana tanteraka ny fitondram-panjakana malagasy. Nomarian'Andriamatoa Marcus Schneider solotenany FES miasa eto Madagasikara fa kandida misa telefona hatreto ny tena voizin'ny gazety ankehitriny ary voizina trano fa matanjaka. Fa maninona nefa hoy izy ireo ny voalaza fa matanjaka satria ve mampiasa vola be? Amin'ny alalan'ny fanadihadiana toy izao tokoa nefa ny tena hahafantarinareo tena kandida matanjaka sy manana ny maizy azy hoy hatrany Marcus Schneider.